Isaorantsika ilay ray avo indrindra nahary ny lanitra sy ny tany noho ny fitiavany sy ny famindrapony mbola hanomezany antsika izao fotoana izao andro tsara izao andro mahafinaritra izao, mbola tombonandro avy aminy no ahafahantsika miaona eto ary ho azy irery ihany voninahitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanany izay tonga hamonjy antsika ary nitsangana tamin'ny maty rehefa avy nandresy ny fahafatesana sy nitondra ny fahotantsika ary velona mandrakizay petraka eo ankavan'Andriamanitra ray tsy to ary mbola ho avy izy iverina aka ireo izay nandray ny famonjena ary izay ny anton'izao teny izao, ny anton'ity fandaharan'ity araka ilay lohateny hoe miomana iaona amin'Andriamanitra ao. Dia izy io Andriamanitra io dia ilay nahary ny lanitra sy ny tany, tompon'izao rehetrarehetra izao, ilay izy hatr'izay mandrakizay tsisy namorona, tsy manam-piandohana ary tsy manam-piafarana, dia izay niseho olombelona tao amin'i Jesosy Kristy, izy anie nomena voninahitra ho azy ny fanjakana sy ny hery mandrakizay. Sorananao manaraka tsy tapaka izao fandaharana izao ihany koa, maro nareo no manome fampaherezana amin'ny alalan'ny antso sy ny SMS soranantsika izany fampaherezana izany, fa mampahery anay tokoa ary mampirisika anay androso bebe koa hatrany. Ary maro koa no mangataka vavaka manoloana izay hoe olana ny zavatra mianjady maro isan-karazany, mahatsiaro ihany koa izay amin'izany ary indrindrandrindra nefa ianao dia ianao rery ihany rehefa ao aminao manginginao izy Jesosy dia mirindrina anao amin'ny efitra ao mangingina dia ny rainao izay mahita mangingina mamaly anao. Dia soranantsika rehetrarehetra izany etsy an-danin'izay eo ihany koa no tsy mankasitraka sy ao anatin'izany hoe fanenjehana raha ohatra ka mizaran'izao teny izao izay ambara amintsika fa tsy misy zavatra manery anay afa-tsy ny alalantsika tsirairay avy ny teny fiainana, ny teny fahamarinana, atonga antsika voasasa amin'ny ranony teny, atonga antsika ho amasinina, atonga antsika olona ao anatin'ny fahafahana, ao anatin'ny fahalalahana, ao anatin'ny fiainana rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra. Izay mahatonga an'izao teny izao. Averiko ihany le efa lazainy tany am-boalohany izay raha mitory eto tsy avy amina antoko-pivavahana na antoko-pinoana, tsy katolika izahay, tsy protestanta izahay, tsy anglikana izahay, tsy luterana izahay, tsy evangelika izahay, tsy tsinona izay, tsy ao anatin'ny antoko-pivavahana izay na antoko-pinoana izay na fikambanana izay, tsy ao anatin'ny federasiona na hoe pastera tsy miakina izay, tsy anatin'izany rehetrarehetra izany izay, ary tsy manao tatitra amin'olona na iza izay, fa izahay dia zanaky ny avo indrindra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, araka ilay teny eo amin'ny Jaona toko voalohany andininy faharoa ambin'ny folo hoe izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Nomena anay ny tenin'Andriamanitra, niseho taminay lay mazava dia Jesosy Kristy Tompo izany, babony ny fonay, babony aminay ray manontolo, resy lahatra ny amin'ny fitiavany sy ny amin'ny famonjena izay, sy ny amin'ny fahalalahana sy ny fanafahana hoentiny sy ny amin'ny fiainana mandrakizay natolony, dia natsapa an'izany fitiavana sy famonjena izany izay, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe lozako raha tsy mitory ny filazantsara. Dia izay no mahatonga an'izao fitoriana ny filazantsara izao, izay no mahatonga an'izao tsy hitaonanao ho atsy na ho aroa na ho aiza, fa hitaonanao ho ao amin'ilay lalana sy fahamarinana fiainana dia Jesosy Kristy irery ihany zany. Izay no anton'izao teny izao. Ary lazaiko teo hoe ho anao izay hoe manenjika sy milaza hoe ao anatin'ny fampianaran-diso sy mamahana zavatra tsy izy an'ny olona, mitarika ny olona ho any amin'ny fahaverezana, mitarika ny olona ho any amin'ny lalan-dratsy, raha toa izay ka mitory hoe ny fahafolo-karena izany tsy avy amin'ny tenin'Andriamanitra, zavatra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izany fa zavatra efa lasa, efa taloha, efa fiainana vaovao amin'i Jesosy ao amin'ny fahasoavana. Dia misy milaza fa mampianatra diso olona ary mampahatra olona, kanefa zany ny tena fahamarinana, zany lazay ny tenin'Andriamanitra ary ambara aminao zany, mbola izingizininay zany, fa zany ny fahamarinana hoe tsy resaka vola sy arena ny ao amin'i Jesosy, tsy resaka fanambatambazana olona amin'ny resaka vola sy arena sy ny fananana, fa famonjena ny fanahy. Ary te hizaranjany zay eto androany hoe mbola hitory aminao Jesosy mpamonjy, Jesosy mpanafaka, Jesosy ilay fiainana. Raha isika ny tenin'Andriamanitra avy hatrany ao amin'ny Lioka toko 10 andininy 5:20. Lioka toko 10 ny andininy 5:20. Ary indro nisy lehilahy mpahay lalàna naka fanahin Jesosy. Ary indro nisy mpahay lalàna anankiray nitsangana ka naka fanahin Jesosy hoe mpampianatra, inona no ataoko handovako fiainana mandrakizay? Ary hoy izy taminy, inona no voasoratra ao amin'ny lalàna? Manao ahoana ny famakinao azy? Ary izy namaly ka nanao hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra
sy ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ary hoy Jesosy taminy, marina ny navalinao, ataovy zany dia ho velony ianao. Fa izy tanamarina ny tenany ka nanao tamin'i Jesosy hoe iza ary ny namako. Ary Jesosy namaly ka nanao hoe nisy lehilahy anankiray nidina avy tany Jerosalema akany Jeriko ka azony jiolahy. Dia nendahany ny lambany sady nokapohiny izy dia nilaozany rehefa saiky maty. Ary sendra nisy mpisorona anankiray nidina tamin'ny lalana izany, ary raha nahita andra lehilahy izy dia nandalo azy. Ary toy izany koa ny levita anankiray izay tonga teo dia nahita azy nefa nandalo koa. Fa nisy kosa Samaritana anankiray nandeha tamin'ny nalehany ka tonga teo aminy, ary noho nahita azy dia onena. Dia nanatony izy ka nofeheziny ny feriny sady nasiany diloilo sy divay. Dia nampitengeniny tamin'ny bibiny izy ka netiny ho any amin'ny tranom-bahiny dia notsaboiny. Ary noho ny ampitsony iny dia naka-denari roa izy ka nomeny ny tompony tranom-bahiny sady nanao taminy hoe tsaboy izy. Ary na ohatrinona no laninao mihoatra noho ireto dia onerako rehefa miverinao. Iza moa amin'izy telo lahy no ataonao naman'ilay azony jiolahy? Ary roa izy ilay niantra azy. Dia hoy Jesosy taminy, mandeha any ianao ka mba manaova toy izany koa. Amen. Tantaran'olona anankiray izay sendra ny herisetra sy ny famonoana sy ny akasiparana teny an-dalana ny tantara eto. Lehilahy izay avy any Jerosalema nidina nakany Jeriko. Ary hitantsika eto fa mafy ny nanjo azy satria hoy ny voasoratra hoe efa saiky maty mihitsy izy. Saiky maty mihitsy izy ary be da be ny zavatra nahazo azy. Nokapohina, noratraina, nalaina ny fananany ary dia navela fotsiny teo an-dalana teo. Dia tsisy ny nazony atao intsony zany fa dia ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny vesatra, ao anatin'ny ratrapo, ao anatin'ny fijaliana, tsy misy azo atao. Dia nandalo nefa ny mpandalo hoy izy hoe nandalo ny mpisorona. Rehefa nandalo ny mpisorona dia nandalo fotsiny, tsy nisy ninona nataony. Dia nandalo koa ny levita dia nandalo fotsiny fa tsy nisy ninona nataony. Nefa raha ity lehilahy ity zao tao anatin'izany fijaliana izany rehefa nijery izy hoe iny misy mpisorona tonga, misy mpisorona tamy afaka ahako, milamina ahako, miadana ahako, vita fa voa avotra sa nisy mpamonjy tonga iny fa mpisorona no avy eo. Inona moa zany mpisorona zany? Zany mpisorona zany dia mpanalalana amin'ny Jehovah ray sy ny olombelona. Zay ny mpisorona. Rehefa mamaky an'izany sika amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ny mpisorona dia ny solotena ny zanak'Israely tamin'ny fotoana tamin'ny lalan'ny Mosesy zany. Zany hoe ireo zanak'Israely ireo tao anatin'ny faharatsiana, tao anatin'ny fahotana dia ny mpisorona no mandeha makeo anatrehan'i Jehovah ray amin'ny alalan'ny fanatitra izay entiny hitondrana hoentina ho fifonana ho an'ny vahoakan'i Israely. Dia zay ny andraikitry ny mpisorona. Zay ny andraikitry ny mpisorona zany hoe manao an'izay fisoronana zay. Raha lazaina dia hoe misolotena miseho eo anatrehan'Andriamanitra ray ho solotena ny vahoaka rehetrarehetra, andray famelan-keloka, andray fitahiana, andray fahasoavana. Zay ny mpisorona. Zay ny mpisorona. Fa inona nefa nataon'ny mpisorona teto rehefa nandalo teo izy? Dia tsy nanao asa mampisorona azy izy, tsy nikarakara an'ilay olona naratra izy, tsy nakarakara an'ilay olona nendahana izy, olona izay efa tao anatin'ny famozam-po, ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny ratra, ao anatin'ny tapidalakale tsisy ninona azo atao, fa dia nilalovan'ilay mpisorona fotsiny. Nefa ny mpisorona natao hikarakara ny vahoaka, hisolotena ny vahoaka, hamelona ny vahoaka, hifona ho an'ny vahoaka. Dia tahaka an'izany mety sahala amin'izany koa ianao androany, be da be ny fa zavatra mahazo anao, zavatra manahirana anao, fa nefa ianao ny antehatra taman'olona izay lazainao hoe azo lazainao hoe mpanompon'Andriamanitra, lehilahin'Andriamanitra, kanefa tsy niraharahanao, tsy nikarakaranao, tsy namananao tamin'ny teny izay tokony ho izy, ary ny anteheranao zany. Voalaza any amin'ny Jeremia 7:20 hoe voaozina zay olona matoky olona. Voaozina zay olona matoky olona dia manao nofo nosandriny ka miala amin'ny Jehovah. Zany hoe amin'izao fotoana ny olona dia mitady izay sarangotana, mitady izay sarangotana ary mijery mpanompon'Andriamanitra, lasa tsy mijery an'Andriamanitra, tsy mijery an' Jesosy intsony, fa lasa manindrahindra mpanompon'Andriamanitra, lasa mijery olona. Ary rehefa mahita ny fahadisoana sy mahita ny
mahita ny zavatra ataon'ny mpanompon'Andriamanitra ary mahita ny hoe tsy fikarakarana sy tsy firarahina dia tratra ny famoizam-po, tratra ny alahelo, tratra ny vesatra. Dia tahaka izany koa nandalo koa ny Levita dia sahala amin'izay ihany. Levita ihany koa dia solon-tenan'Andriamanitra izay mikarakara ny vahoaka sy mikarakara ny eo amin'ny fisoronana ihany koa. Kanefa rehefa samy nandalo ireo dia tsisy ny raharaha an'ilay lehilahy naratra, le lehilahy efa ravo, efa nila famonjena. Amin'izao fotoana, amin'ity androany ity, ianao izay manaraka eto, tratran'ny famoizam-po ao anatin'ny ratra-po, ao anatin'ny alahelo, ao anatin'ny fahaverezan-kevitra, ahilikiliky ny olona. Misy milaza tsy tian'ny rafozana, tsy tian'ny vinato, tsy mifankahazo, ankahalain'olona, maro isan-karazany. Misy ao anatin'ny fiangonana tena milaza mihitsy hoe tsy tianay ny pasteranay fa tsy manamanam-bolo zay dia tsy rarahiny. Misy tena hoe mangataka mihitsy hoe mba ho soloina ozy ny pasteranay fa pastera miavonavina sady basika ny manao politika. Zany nefa le hoe mpisorona, raha azo lazaina zany amin'izao fotoana izao raha vatanina le izy dia hoe ny mpisorona, le voasoratra ato amin'ity luky ity dia ny pastera zany, na ny mpaminany zany, na ny evangelista zany, izay natao hitorina tenin'Andriamanitra. Kanefa ny akamaroany dia tsy miraharaha tahaka ny natao teto ity. Tsy mijery izay ahasoa, tsy mijery izay ahazoana fitiavana, tsy mijery izay ahatonga ny olona hanana fiainana sy ny famonjena sy ny fiadanana, fa lasa fisainana any amin'ny resaka vola. Lazaiko foana zay, ary zay foana ny ambara voizina ao anatin'izao teny izao hoe lasa vola ny mamaika, lasa mamona ilay Andriamanitry ny vola, ilay Andriamanitry ny harena ny tena mbahana. Ary raha vao tsy manambana mbola ny olona, raha vao tsy manamanaka atao ny olona dia tsy rarahiny. Impiripiriny misy an'izany ao anatin'ny fiangonana. Ohatra raisintsika ohatra hoe rehefa misy adidy atao, misy ezaka atao, ka rehefa tsy manam-bola ianao, omenanao ny bie, ohatra omena bie 10 ianao, ho amidinao, rehefa tsy lafinao iny dia tsy azonao verina iny fa ianao no mandoa azy. Ary raha tsy mandoa an'izay ianao dia misy fiatraikany aminao zay, lasa tsy manana anjara sy tsy manana toerana ao ianao. Ary jerena hoe navita ny adidy sy ny havita ny zavatra tokony atao ve ianao, zay ianao vao manana izay afaka atao hoe ho raisinao am-piangonana na ho karakaraina sy ny sisa sy ny sisa. Fa amin'ity androany ity ambarako anao zany rehetrarehetra zany olombelona daholo zany, fa lay maharitra, lay tena fitiavana tonga teto, lay Samaritana tsara fanahy. Lay Samaritana tsara fanahy dia hafa firenena amin'ny jiosy zany, ary tsisy ifandraisa mihitsy ny Samaritana sy ny jiosy, tsy mifankahazo ireo. Nefa tonga le Samaritana tsara fanahy dia nandray an'ilay lehilahy. Ary rehefa nandray an'ilay lehilahy izy dia nasiany menaka sy nasiany divay, ary nampitaingen'ny Bibliny dia netiny tany amin'ny trano fiatranom-bahiny. Ary rehefa tany ary izy dia mbola tonga indray izy avy eo hoe niteny hoe reto misy vola hikarakarana ho azy, raha tsy ampy reto dia apikony ianao rehefa tonga ny fotoana. Izany Jesosy zany ao amin'ny Jesosy dia maim-poana, tsisy zavatra vidim-bola, tsisy ezaka mila atao, tsisy fikirizana mila takiana, fa maim-poana ny ao amin'ny Jesosy. Tahaka izany tamin'ity Samaritana tsara fanahy ity, tsy nisy fitakiana tany amin'ilay naratra mihitsy teo, tsy nisy fitakiana tany amin'ilay nenjehana sy ny vonoana mihitsy teo. Tsy nijery an'izay izy fa avy hatrany izy dia onena ozy izy. Raha mijerytsika dia izay misy lazainy hoe onena ilay Samaritana tsara fanahy. Ary rehefa onena izy dia niraisiny ilay marary, niraisiny ilay naratra, ilay nikapohana ilay saikofaty, ary rehefa niraisiny iny dia nikarakarainy. Tahaka izany Jesosy androany. Mety efa tapidalaka le ianao, mety efa tsy hitanao intsony ny atao, tsy hitanao intsony ny ale, tsy fantatrao intsony izay ombana, ary na diso fanantenananao ny antoko-pivavahana, na diso fanantenananao ny fikambanana idiranao, na diso fanantenananao ny mpanompon'Andriamanitra, fa mbola misy lala tokana, mbola misy famonjena, dia tsy izy zany fa i Jesosy Kristy, ilay Samaritana tsara fanahy. Ilay Samaritana tsara fanahy afaka anasitrana ny areti-ponao, afaka anala ny alahelonao, afaka anala ny vesatra ao anatinao, satria izy miteny hoe ny fiadanako nomeko anareo. Izy miteny hoe avy aty amiko fa za nome fitsarana. Ary zavatra marina zany, zavatra zaraiko aminao zany. Fa raha mbola olona ny anteheranao, raha mbola fikambanana no indraindrainao, raha mbola toko-pivavahana no ankamaminao so ataonao makalohana, dia misy fetrany daholo zany, misy klemany daholo zany, misy
zavatra andiso fanantenana foana zany, fa ao amin'ilay Samaritana tsara fanahy dia tsy iza fa Jesosy Kristy velona mandrakizay, dia ao ny fiadanana, ao ny fitsarana, ao ny fifaliana, ao ny fahasambarana. Manatona azy amin'izao fotoana izao, manatona azy, izy vonona hikarakaranao, izy vonona hanome anao lay fiadanana, hanome anao lay fitsarana, hanome anao lay filaminana, hanome anao fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay, ten'Andriamanitra milaza hoe mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Ary rehefa avy eo mijery ny mpisorona sy ny levita dia tsy rara iny ianao, fa zaho hoy Jesosy tonga hanome fiainana sady hanome fiainana be dia be. Amin'ity androany ity, ny vahaolana toroko anao, ny lalana azo antoka atolotra anao dia Jesosy Kristy zany. Jesosy Kristy zany efa netiny ny fahorinao, efa netiny ny aretinao, efa netiny ny alahelonao, efa nisolo anao teo amin'ny hazo fijaliana. Izy nitondra ny fahotanao izay mampisaraka anao amin'Andriamanitra ary mitonga anao any amin'ny fahaverezana, efa netiny teo amin'ny hazo fijaliana zany. Ary izy no niaran'ny kapok'Andriamanitra, izy no niaran'ny fahatezeran'Andriamanitra, izy no niaran'ny fijaliana, ary tao aminy daholo ny kapoky ny fahatezeran'Andriamanitra niatra mba hahatonga anao afaka, mba hahatonga anao ho sambatra, hahatonga anao voavela heloka, hahatonga anao hanana fiainana mandrakizay. Anjaranao no misafidy, anjaranao no misafidy, fa andro mpamonjeny zao, andro mpanavotana zao, andro zao anapahanao hevitra. Fa zao tontolo zao mandalo sy ny filana ozy izy, aza ty zao tontolo zao na dia zavatra eto amin'izao tontolo zao, fa aza ity an'izao tontolo zao dia tsy ao aminy ny fitiavana an'Andriamanitra. Na iza te ho sakaizan'izao tontolo zao dia ho fahavalon'Andriamanitra izy. Tsy afaka ny sady ho amin'izao tontolo zao tsika no amin'ny Jesosy. Amin'izao fotoana dia lasa mifangaroaro zany rehetrarehetra zany, fa ny takian'Andriamanitra dia ho ao amin'ny Jesosy, ao amin'ny Jesosy tokana ihany. Ary ho anao izay mpanompon'Andriamanitra, ho anao izay zanak'Andriamanitra, ho anao izay efa nandray an'i Jesosy, dia niafatra mipetraka ho anao amin'ity androany ity eo amin'ny 7:30 dia hozy izy hoe mandehanaka mba manaova toy izany ihany koa. Mizara fitiavana ho an'ny olona, aza mambotry olona amin'ny fampianaran-diso maro isan-karazany sy ny fakana vola aman'olona sy fakana arenan'olona sy famitahana olona amin'ny zavatry ny tany, fa ambarao amin'ny olona ny fahamarinana, asehoy amin'ny olona Jesosy. Ny an'i Jesosy teto dia ny an'ilay Samaritana tsara fanahy teto dia tany aminy mihitsy no nivoaka, tany aminy mihitsy no niala, tany am-paosy mihitsy niala hikarakarana n'ilay olona narary. Firy amintsika no manao an'izany, firy amintsika no tahaka an'izany Samaritana tsara fanahy zany. Mony tsy nifanohatra amin'izany ny zavatra misy amin'izao fotoana, lasa mitady tombontsoa, lasa filazantsara ny fananankarena, lasa filazantsara mitady vola. Raha tsisy vola dia tsy afaka hanome zavatra ao anao. Raha tsisy vola, anao fotoana, anao fitoriana, anao zavatra araka ny tenin'Andriamanitra, filazantsara, fa ny ao ambadika akana vola. Rikana ny olona sy ny fahalalana, maratra ny olona, reraka ny olona, satria vesarana zavatra tsy araka ny tenin'Andriamanitra, vesarana zioga, vesarana didy mavesatra, vesarana zavatra maro. Ary raha tsy manao an'iny dia tsy rarahina, raha tsy manao an'iny dia avela. Fa manao mpanompon'Andriamanitra, aoka tsy ho fitadiavam-bola ny anaovanao ny fitoriana filazantsara, aoka tsy fakana arena sy fitadiavana voninahitra sy fakanam-bola aman'olona sy fakana arenan'olona, fa tahaka an'ity Samaritana tsara fanahy ity, nahafohy ny zavatra rehetrarehetra ary nanome maimaim-poana. Zany ny filazantsara, nomena maimaim-poana ianareo ozy Jesosy dia mizara maimaim-poana ihany koa. Zany ny tokony hiverina amin'izao fotoana, fa tsy ho amin'ny fitadiavam-bola, tsy ho amin'ny fitadiavana arena, tsy ho amin'ny fitadiavana tombontsoa lava, fa tena hoe mahafohy tahaka ny an'i Jesosy hatramin'ny farany. Fa lehibe ny valim-potia any an-danitra, lehibe ny valim-potia any an-danitra rehefa manaiky an'izay. Ambara aminao ary amin'izao fotoana izao, manatona anazy, manatona an'i Jesosy, ilay Samaritana tsara fanahy, vonona nome fiainana be dia be ho anao, fiainana be dia be ho anao, azonao famelan-keloka, azonao fitsarana, ahatonga anao olom-baovao, ahatonga anao voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana ny anaranao. Ary rehefa tonga eny amin'ny raolanitra Jesosy dia isan'ny akariny ianao rehefa nanaiky an'ilay Samaritana tsara fanahy. Fa raha tsy izay, raha mandalo izay famonjen'izay ianao dia ho ao amin'ny fijaliana, ho ao amin'ny fahoriana, ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay raha tsy mandray an'i Jesosy, ilay Samaritana tsara fanahy. Raha tsy mandray an'i Jesosy, raha tsy mandray an'i Jesosy ary miala amin'ny ratsy fanao rehetrarehetra. Ho an'ny firenena koa zany dia manan-kery ny vahaolana ao amin'ny firenentsika dia Jesosy ilay Samaritana tsara fanahy.
farany amaranako azy a ten'Andriamanitra milaza hoe araka lazain'ny Paoly eo amin'ny Timote hoe mangataka aho izy amin'izao fotoana izao lehilahy rehetra mba hitsangana ny olona rehetra hitsangana anadran-tanana hivavaka ho an'izao firenena izao ary tena hoe ho avelan'ny tompony helokontsika tsy hisy loza androsy fahoriana hiatra sy korotana hiatra eto fa tsirairay avy ao amin'i Jesosy samy andohalika samy hivavaka ho an'ity firenena ity mba tsy hiaran-doza tsy hiaran'ny herisetra tsy hiaran'ny adila politika tsy hiaran'ny korotana fa hiainao am-pilaminana hiainao amin'ny fiadanana fa izany koa ny sitraky ny ray fa raha amin'ny fo madio tsika raha amin'ny fanetretentsika raha anatin'ny tena fibebahana marintsika dia miaino antsika Jehovah ray mamela antsika izy ary ho avy Jesosy ilay Samaritana tsara fanahy hanavotra ty firenentsika ity hanome antsika fiadanana fitsarana dia ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra amin'izany rehetrarehetra zany ary mba ho isan'ny mpiaino mpankatoa ianao azonao fiainana mandrakizay ny anaran'i Jesosy amen.